Ndao isika miaraka amin'ny Kimbo. Efa ela be tsika tsy nanao andao hitsitsy a, dia etsena goûter ampianatra isika androany. Na feo na feo an, dia misokatra foana ny kibo. Never said a thing about Jesus. Zay sy papa zao a, mividy crème anankiray. Dia zay sy maman mividy moelleux au chocolat marque Chabria. Direction la caisse. On a acheté que deux ingrédients aujourd'hui. Latsaka ny 30 000 ariary ilay izy a. Azo ny tsiny a, dia hody amin'izay hanamboatra ny sakafo. Dia izy Matio a, dia zay a, food lovers. Atody telo a, crème liquide dia andrahoina. Alatsaka le atody sy le crème a. Dia araraka le poudre Chabrio. Dia avela mifangaro tsara. Dia lelafina kely a. Dia ataingina amin'izay. 150 degrés pendant 45 minutes. Dresatra amin'izay. Dia izay ny secret ny moelleux au chocolat atao anatin'le box, lasa mianatra ny ankizy a. Merci Kibo. Iadahoana moa fiteniny Matio? Andao hitsitsy foana e. Dia mahazo tombony foana moa ny ray aman-dreny rehefa misy ambiny goûter an'ny ankizy. Kibo, mora foana.